Yeah, as you were welcoming me, brother, I say thank you. Misaotra betsaka ny amin'ny fandraisana rahalahy. It's always a privilege to be with you as my family. Tena fahafahana lehibe ho ahy foana ny tonga aty amin'ny maha ankohonako anao. And my family in South Africa sent many greetings to you. Dia ny ankohonako any Afrika Atsimo koa dia mandefa fiarahabana ho antsika rehetra. And lots of love. Sy fitiavana be dia be. And I can just tell you, it doesn't matter what I'm going through, how many times I get sick, if doesn't matter what happens, nothing will stop me to come here because this is my second country. Dia tsy mampaninona na inona na inona zavatra mitranga amiko aho, na inona na inona aretina mahazo anà, fa rehefa miteny Andriamanitra hoe tsy maintsy mankaty amin'ity firenena ity aho dia tsy maintsy tonga satria ohatran'ny hoe firenena faharoa anà ity. Praise God. Derain'Andriamanitra. Okay, this morning it's not a long message. Amin'ity maraina ity dia hafatra fohy no ambarantsika androany. But it's an important message. Fa hafatra tena manan-danja. And it's not milk, it's good food to consume back home. Dia tsy karazana hoe sakafo hoe ronono ilay izy fa sakafo tena misy ventiny tsara, misy tsakotsakoinao tsara rehefa mody any an-trano ianao. It's always good to be challenged a little bit in your mind. Indraindray ilaina ilay ohatry ny hoe misy fanamby kely ataonao amin'ny sainao. Because how else can God renew your mind if nothing challenge the way of thinking? Fa ahoana kay ny fomba anavaozan'Andriamanitra ny fomba fisainanao raha tsy misy zavatra mame mametraka fanamby ao anatin'ny sainao ao? And I think this topic of this morning is something that confronts all of us. Dia ny lohahevitra amin'ity maraina ity dia zavatra ohatry ny hoe mety hoe atrehantsika tsirairay avy. In many aspects, maybe with some people a little bit, some people has already overcome that. Dia mety hoe ho an'ny sasany efa nandresy an'ilay izy, ho an'ny sasany mbola mety hoe misy fanamby kely ho anazy le zavatra ho resahana androany. But I can just say we are growing towards the same mind of Jesus Christ. Fa zavatra azoko tenenina dia hoe isika rehetra tokony hitombo ahatratra ny fisainan'i Kristy Jesosy. But it's not easy Fa tsy mora nefa izany. Because we are in this world Satria tsika mbola mitoetra eto amin'izao tontolo izao. And we see many things. Ary mahita zavatra be dehibe isika. And this is the windows of our soul. Dia ny maso no varavarankely ny fana ny aintsika. And the soul influence the way we react and the way we think. Dia ny aina no ohatry ny hoe manery antsika hanao zavatra sy hieritreritra zavatra. So we are conditioned of what we see. Dia isika indraindray dia fehezin'ny zavatra hitan'ny masontsika. So this morning's topic is "Store up a treasure in heaven." Dia ny lohahevitra androany maraina dia hoe ma manaova rakitra any an-danitra. And really, if you think to yourself, how many times do you really think about heaven? Dia raha ohatra mieritreritra ianao hoe dia hoe impiry eo amin'ny fiainanao ianao mieritreritra an'izany lanitra zany? Or are you so busy with this world and the things of this world, your obligations, your responsibilities? Sa hoe ianao variana amin'ny zavatra ohatrany hoe mahasahirana anao eto amin'izao tontolo izao ny andraikitra ao sy ny zavatra manahirana anao rehetra? Monday's got its challenges. Ny alatsinainy dia manana ny zavatra mifanambiny manokana. And you have to sort it out. Dia mila vahanao le izy. Tomorrow's new challenges. Dia rahampitso indray dia misy fanamby vaovao. Changes at school, changes in temperatures. Misy fiovana any anaty sekoly, misy fiovana any amin'ny toetrandro. Sometimes it's like winter in the summer and summer in the winter. Indraindray ohatry ny hoe any amin'ny fahavaratra lasa ririnina tampoka dia ririnina any amin'ny fahavaratra. And we look at the news, we see the changing, and we think, "When are Jesus coming?" Dia rehefa mijery vaovao antsika amin'ny télé dia mijery hoe rahoviana ary Jesosy no tonga fa be dehibe zany zavatra miova zany? Some prophets has already prophesied that Jesus was supposed to come already. Dia nisy mpaminany raha tany aloha tany efa niteny hoe efa tokony ho tonga efa ela Jesosy raha ny tena marina. And it brings confusion. Dia lasa mitondra fikorontanana eo amin'ny olona le izy. And then it's Friday. Dia tonga indray ny azoma. Oh, thank God, another week is finished. Misaotra an'Andriamanitra efa ho tapitra sahady ny herinandro. This weekend I want to rest. Tena amin'ity fiala ty weekend ty haka aina mihitsy aloha. And people normally say, "Ah, we're so tired." Dia ny ra- mahazatra ny olona dia hoe tena reraka tamin'iny to- tamin'iny herinandro iny. And sorry I don't phone you, sorry I don't meet you because I'm so busy. Dia miala tsiny aho fa tsy niantso anao aho sy tsy nihaona taminao aho satria tena sahirana. Is it only in my country or is it here the same? Any amin'ny fireneko ihany ve misy an'izany sa mitovy amin'izany koa aty? Is it the same? So if that is the pattern sometimes created by Satan to let us focus on the things on earth. Raha ohatra izay ilay ohatry ny hoe zavatra aleha mahazatra izay foronin'i Satana mba hahafahantsika mandeha eto amin'izao tontolo izao. Can you understand why I say we are going to be challenged all, some, some, some a little, some more in this topic of this morning? Dia izay no mampatonga anà miteny hoe mety hoe amin'ity lohahevitra ity ny sasany amintsika mety hoe misy fanamby kely ho an'azy ilay izy, ny sasany mety ngeza. So let's start reading from Matthew 6. Andao tsika hanomboka hamaky ao amin'ny Matio toko fahenina. Matthew 6 verses 19 to 21. Matio toko fahenina ny andininy fahasivy ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy faha-21. It says, Do not store up for yourselves treasures on earth where moths and vermin destroy and where thieves break in and steal. Verses 19. You can read there if you want. Aza mihary harena ho anareo ety an-tany izay misy kalalao sy harafesina manimba, sady misy mpangalatra manani-trano sy mangalatra. But store up for yourself treasures in heaven, where moths and vermin do not destroy and where thieves do not break in and steal. Fa miharia harena ho anareo any an-danitra, izay tsy misy kalalao na harafesina manimba, sady tsy misy mpangalatra manani-trano na mangalatra. And now the important scripture, For where your treasure is, there your heart will also be. Dia anisan'ny tenin'Andriamanitra manan-danja indrindra dia hoe, Fa izay itoeran'ny harenareo dia ho any koa ny fonao. So there's two places here. Misy toerana anankiroa izany eto. Heaven. Lanitra And earth. sy tany. I know you might think to yourself, we can read this. What is it, what, what is he trying to say? Dia mety hieritreritra ianao anatin'ny sainao hoe, Ah, efa novakiana ange izany e, inona ary ny zavatra tiany tenenina? I want you to think about the different places now. Dia Heaven and earth. tiako aho hosaintsaininao kely hoe ilay fahasamihafan'ilay toerana anankiroa dia ny lanitra sy ny tany. And the reason I'm focusing on you must focus on heaven and on earth is for the mere fact that our focus can be so on earth that we forget about heaven. Dia ny antony itenenako anao an'izany hoe tokony ho saintsaininao hoe le le toerana anankiroa ny lanitra sy ny tany satria matetika dia diso mifantoka loatra amin'ny zavatra eto amin'izao tontolo izao ianao a dia adinonao tanteraka ny momba ny lanitra. So here God says it's a better place. Dia eto Andriamanitra miteny hoe toerana tsara lavitra ilay izy. So if you're a parent. Raha ohatra ianao izao ray aman-dreny. And you tell your child. Dia miteny amin'ny zanakao. This is a place you know. Hoy izy ianao hoe ity toerana fantatrao tsara. But come here, I show you a better place. Fa avia miakaty mankaty amiko aho fa asehoko toerana tsara lavitra ianao. If your relationship is good with your child. Raha ohatra hoe tsara ny fifandraisanao amin'ny zanakao. He or she will just follow you. Dia mora kely ho an'azy ny manaraka anao. Not because they have seen that place. Tsy tsy izany akory tsy midika hoe efa hitany ilay toerana. But because you say it's a better place. Fa satria ianao no miteny hoe toerana tsara lavitra ilay Because izy. they trust you. Satria matoky anao izy. They dependent on you. Dia miankina aminao izy. They rely on you. Miankina tanteraka aminao ny fiainany. That's why God says if you lead a child astray it's better to put a cloak and go into the ocean. Dia izany no mampatonga ny Baiboly miteny hoe raha ohatra ianao ohatran'ny hoe mamela ny zanakao tsaratsara kokoa aminao, mananton-tena, manisy vato amin'ny tendanao dia mitsoraka any anaty ranomasina. And that's where we sometimes lose trust. Dia indraindray izay no mampatonga an'ilay hoe lasa very ilay fatokiantsika. Yesterday before I finished my teaching. Omaly talohan'ny namaranako ny fampianarana tany amin'ny toerana nisy anay. I asked for people to stand up. Dia nangataka tamin'ny olona aho mba hitsangana. And to focus on the fact that 2 Corinthians 5:17 says you are a new creation in Christ. Dia noteneniko ny olona hoe tiako ianao hifantoka amin'ny tenin'Andriamanitra amin'ny Korintianina faharoa toko fahadimy ny andininy fahafito ambin'ny folo hoe ianao dia voary vaovao amin'i Kristy. The old is gone. Efa lasa ny zavatra taloha. The new has come. Efa tonga ny zavatra vaovao. And I said it's time now to forgive the people in your past that. hold you back. Dia niteny tamin'zareo aho hoe fotoana izao a hamelana ny olona izay mihazona anao any amin'ny lasa. And you can ask Harry and Michael who was there. Dia afaka manontany an'i Hery ianao na Michael hoe firy ny olona tany. The Holy Spirit came in. Dia tonga ny Fanahy Masina. There was a lot of manifestations and tears and many things happened. Dia be dia be manifestation a sy ranomaso a sy zavatra be dia be no nitranga. Why? Fa maninona? Because we can sit in church, Satria afaka mipetraka ao anatina fiangonana isika. but we can still be a slave. Fa mety mbola afaka mitoetra ho andevo foana. And it's time for us to rise up as children of God Dia fotoana izao hitsanganantsika amin'ny maha zanak'Andriamanitra antsika. and says, This earth is temporary. Dia hiteny hoe izao tontolo izao a dia mandalo ihany. Doesn't matter what happened yesterday. Tsy mampaninona hoe inona ny zavatra nitranga omaly. Doesn't matter what happened when you were a child. Tsy mampaninona hoe inona ny zavatra nitranga tamin'ny ianao mbola kely. Doesn't matter when people stole your money, Tsy mampaninona hoe oviana ny olona nangalatra ny volanao. crushed your car. Nanimba ny tomobilinao. Doesn't matter what happened anytime, even 10 seconds ago. Tsy mampaninona ny zavatra nitranga na dia 10 segondra lasa aza izay. Because if you gave your life to Jesus, Satria raha ohatra hoe nomenao an'i Jesosy ny fiainanao, there's a future. dia misy ho avy mamiratra. There's a future. Forget about the past. Misy ho avy foana, dia adinoy foana ny momba ny lasa. So he's talking about heaven and he's talking about earth. Dia miresaka izy momba ny lanitra sy ny tany. And he warns us. Dia mampitandrina antsika izy. It's a better place in heaven because on earth there's moths and thieves that steal. Hoy izy hoe tsara lavitra ny toerana any an-danitra satria ety ambonin'ny tany dia misy kalalao sy misy zavatra mety mampety arafesina. So if your treasure is in heaven, Raha ohatra any an-danitra ny harenao, it doesn't matter what people do with you, tsy mampaninona izay zavatra ataon'ny olona anao. because your mind is set on heaven. Satria ny sainao efa mifantoka sahady any amin'ny zavatry ny lanitra. Your eyes is set on heaven. Ny masonao efa mifantoka any amin'ny zavatry ny lanitra. And your heart is set on heaven. Dia ny fonao dia efa mifantoka amin'ny zavatry ny lanitra. Because where your heart is, your, where your, that will be your treasure. Dia n'aiza n'aiza misy ny harenao dia any koa ny alehan'ny fonao. So remember, family, Tadidio tsara ny ankohonana. I'm not saying do not have ambition. Za akory tsy miteny aza manana ambition. I'm not saying do not worry about the things on earth. Za akory tsy miteny aza manahy sy mieritreritra ny zavatra mandalo eto ambonin'ny tany. That's why Jesus teaches us. Zay no mampatonga an'i Jesosy mampianatra antsika. As in heaven, as on earth. Any an-da-, ny any an-danitra tahaka izany koa ny ety an-tany. So it's stupid to have a mindset that on this earth I must be a slave and I must always just have trouble. Dia ohatry ny hoe fisainana adala izany mieritreritra hoe eto ambonin'ny tany aho tokony ho andevo foana dia hiaina fahoriana foana. That's not the focus. Izany tsy, tsy, tsy izay ilay fifantohana. The focus is if your mindset is in heaven. Fa ny fifantohana dia izao hoe raha mitoetra sy mipetraka any an-danitra ny fisainanao. Even in bad situations. Dia na dia amin'ny zavatra ratsy ara mitranga ety amba, ety am, ety an-tany. Because your treasure is there. Satria ny harenao efa, efa mipetraka any. You are happy. Dia faly foana ianao. Because it cannot steal your joy. Satria tsy afaka mangalatra ny fifalianao izay. Just an example. Ohatra fotsiny. If your money is locked in a safe. Raha ohatra izao hoe ny volanao voahidy ao anatina coffre fort. Yeah. And the thief comes, the mpangalatra comes. Dia tonga ny mpangalatra. And you've only got 20,000 ariary with you. Dia nefa 20 000 ariary any miaraka aminao any am-paosinao. And you give it to him. Dia omenao an'ilay mpangalatra ilay izy. And he goes away. Dia lasa izy mandeha. You have peace because you know actually the money is in the safe. Dia lasa manam-piadanana ianao satria 20 000 ariary fotsiny ny lasany fa ny vola rehetra mihidy ao anaty coffre fort. And that safe is heaven. Dia izay ilay coffre fort izay dia ohatran'izay ny lanitra. He talks to store up the things in heaven. Izy dia miresaka momba ny hoe tokony hanangona zavatra any amin'ny lanitra ianao. So when it comes to heaven, Rehefa miresaka momba ny lanitra izany dia izao. There's two things I want to focus on. Dia misy zavatra anankiroa tiako hifantohana. Firstly, Ny voalohany dia izao. You must be saved. Ianao mila voavonjy aloha. And that's actually not too difficult to Ary get izany saved. tena mora indrindra izany hoe voavonjy izany. It takes a choice. Safidy anankiray fotsiny no takiana. Jesus says, I give you life and I give you death, choose life. Izao no lazain'ny Tenin'Andriamanitra hoe, Izaho manome anao fiainana sy fahafatesana, safidio ny fiainana dia ho velona ianao. And you all know Romans ten verses nine says, If you believe with your heart and you confess with your mouth, you are saved. Dia fantatritsika tsara ny Tenin'Andriamanitra ao amin'ny Romana toko fahafolo andininy fahasivy hoe, Raha miaiky amin'ny vavanao ianao sy manaiky any am-ponao aho hoe Jesosy Kristy no Tompo aho dia voavonjy ianao. So then there's something you can look forward, that is your safe. Dia misy zavatra efa azonao andrandraina sahady a, zay le ohatry ny hoe coffre fort nao. And the second thing. Ny zavatra faharoa dia zao. Is how we get there determines a lot on us. Dia ny hatongavanao any amin'ny lanitra dia miankina aminao. Now this is the meat. Ity amin'izay a le hena. The milk is to be get is to get saved. Le ronono a dia hoe ianao mila voavonjy aloha. It's easy to understand. Mora kely ny mahatakatra an'izany. Even young children wants to be saved. Na ny zazakely ara mba te ho voavonjy koa. But now. Fa zao. This morning's teaching is is the is the meat. Ty a le fampianarana le vetin-kanina amin'ity maraina ity. We can all agree we are not saved by our works. Afaka manaiky ve tsika hoe mifanaiky hoe tsika tsy voavonjy noho ny amin'ny asantsika. We are saved by grace. Fa voavonjy noho ny amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Agreed? Agreed? Manaiky an'izany daholo tsika? So let's lead, read Ephesians 2. Vakintsika ao amin'ny Efesiana toko faharoa. Verses 8 to 9. Dia ny andininy fahavalo sy ny andininy fahasivy. For it is by grace you are saved, you have been saved through faith, and this is not from yourself, it is a gift of God. Fa fahasoavana no namonjena anareo ny amin'ny lalànan'ny finoana, ary tsy avy aminareo izany fa fanomezana avy amin'Andriamanitra. Not by works, so that no one can boast. Tsy amin'ny asa fandrao hisy hirehareha. Agreed? Manaiky an'izany tsika? We are all saved by grace. Vonjena noho ny amin'ny fahasoavany tsika rehetra. But now. Fa zao. If we look at Matthew 6 verses 19 again. Raha ohatra hoe jerentsika indray ilay Matio toko faha enina ny andininy faha 19 teo. It says do not do not store up in heaven. Do, do, store something in heaven not on earth. Dia izao ny teniny hoe manangona zavatra any an-danitra fa tsy aty an-tany. He's talking to us. Miresaka amintsika ange izy e. So is it depending on him or depending on us what we do? Miankina aminy ve sa miankina amintsika ilay zavatra ataontsika? On us. Miankina amintsika ilay He's izy. talking to us. Miresaka amintsika izy. He says do not store up on earth but store in heaven. Aza, hoy izy hoe, aza manangona zavatra ety ambonin'ny tany fa manangona harena any an-danitra. And this has got nothing to do with getting saved. Izany tsisy idiran'ny hoe enao voavonjy. This is after you have been saved. Fa zay ao aorianan'le enao voavonjy. Now there's something in your hands. Dia zao amin'izay misy zavatra eny an-tananao. If a child doesn't follow, Raha it's up to them. Raha ohatra hoe tsy te hanaraka le zaza dia problème izany. If you don't follow the way Jesus is asking you, it's up to you. Raha ohatra ianao tsy manaraka ny fomba tian'i Jesosy tokony hanarahana anao dia problème anao manokana izany. It's your choice. Safidinao ilay izy. So let's continue reading. Tohizantsika ihany ny famakiana ny teny. Let's go to 1 Corinthians 3 verses 9 to 15. Korintiana voalohany toko fahatelo ny andininy fahasivy ka hatramin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo. 1 Corinthians 3 verses 9 till 15. So Korintiana voalohany toko fahatelo ny andininy fahasivy ka hatramin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo. For we are co-workers in God's service. You are God's field, God's building. Fa mpiara-miasa amin'Andriamanitra izahay, ary sahan'Andriamanitra sy trano arafitr'Andriamanitra ianareo. And that implied to all of us. Izany dia isika rehetra no voakasik'izany. By the grace God has given me, I laid a foundation as a wise builder, and someone else is building on it. But each one should build with care. Fa araka ny fahasoavan'Andriamanitra nomena ahy, dia tahaka ny fanaon'ny mpanao maritrano aho hendry no nametrahako ny fanorenana, fa olon-kafa no mandrafitra eo amboniny, nefa aoka ny olona rehetra hitandrina izay rafiny eo amboniny. Who's that foundation? Iza le fondation? Jesus Christ. Jesosy Kristy. So we build on him. Isika dia manangana eo amboniny. If we build on him, Raha ohatra manangana eo amboniny isika, We build on His Word. Dia manangana eo ambonin'ny teniny. We build on His truth. Manangana eo ambonin'ny fahamarinany. And we build through the Spirit. Dia manangana amin'ny alalan'ny Fanahy. Not the way of thinking. Tsy amin'ny fomba fisainantsika manokana. Not through dogma. Tsy amin'ny alalan'ny dogmatisme. Maybe because the way you were taught is not the correct way. Mety hoe ny fomba nampianarana anao tamin'ny mbola kely mety tsy izay ny fomba mety. One day when you stand before Jesus. Fa indray andro ary rehefa hijoro anoloan'i Jesosy ianao. It's not going to help you to say, Yeah, but my pastor said. Dia tsy hanampy anao mihitsy ny teny hitenenanao hoe, Ka zao ange no tenenin'ilay pasiteranay e. No. Remember what happened with Job? Tadidio tsara ange ny zavatra nahazo an'i Joba e. In Job 42 he says to God, I am sorry, I have told people what I heard from you, but now I know you. Dia hoy izy Joba hoe, Ela, miala tsiny aminao aho satria izaho niresaka amin'ny olona amin'ny zavatra reko momba anao fa amindroany aho nahita anao. So if you walk in a certain way. Raha ohatra ianao izao mandeha amin'ny fomba anankiray. And somebody ask you, why do you walk so strange? Dia raha misy olona manontany anao fa maninona kay ianao no mandeha ohatry ny hafahafa izany? It doesn't help to say, I've always, my whole life I've been walking like that. Dia tsy manampy anao mihitsy ny fitenenana hoe, nandritry ny androm-piainako rehetra ohatr'izao foana ny fomba fandehako. Because a lot of people will ask you, why do you walk so strangely? Dia efa, satria ny olona manontany hoe fa maninona ianao no mandeha hafahafa izany? That's why God says, iron sharpens iron, friends form each other. Dia izay mampatonga ny tenin'Andriamanitra miteny hoe ny vy mandrangitra ny vy dia ny namana mamolavola ny namana hafa. So must, we must be open. Isika mila misokatra. For the word of God. Ho amin'ny tenin'Andriamanitra. For the influence of the Holy Spirit. Amin'ny alalan'ny influence an'ny Fanahy Masina. But also through the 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 people that speak into your life. Fa dia amin'ny alalan'ny olona koa izay miteny sy miresaka ho an'ny fiainanao. The one thing I was asking the lady I was working with now. Dia zavatra anankiray no nanontaniako an'ilay vehivavy izay miara-miasa aminà amin'izao. And soon you will meet her by the grace of God. Ary tsy ho ela dia ho hitanao izy noho ny amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Her name is Lynette Beers, she's the writer of that books. Dia ny anarany Lynette Beers, izy ilay mpanoratra an'ilay boky. I said to her. Izao no lazaiko taminy. And she's my witness. Izy aho vavolombelona. I don't want to work with you if it's about money. Zaho, za tsy te hiara-hiasa aminao aho raha ohatra hoe vola no tedavina. I want to work with you because of the influence it can have in people's lives. Fa za te hiara-hiasa aminao aho noho ny amin'ny influence izay afaka ananan'ilay fampianarana eo amin'ny fiainan'ny olona. And I don't want to run around chasing after one, one, one person to another person to another person. I want to do it in a way that God wants me. Dia za akory tsy te hanao an'ilay izy hoe hihazakazaka hanenjika olona anankiray ary, olona anankiray ary, olona anankiray ary, fa tiako hatao ilay izy amin'ny fomba tian'Andriamanitra hanaovako azy. If money comes. Raha ohatra tonga ny vola. It's a gift of God. Dia fanomezana avy amin'Andriamanitra But it izany. mustn't be my focus. Fa tsy izany akory no tokony hifantohako. So I ask to be corrected by any one of you if you see me running after things and after money. Dia miangavy antsika mba hitsiho aho re raha ohatra hoe hitanareo aho mihazakazaka manenjika zavatra na manenjika vola amin'ny zavatra ataoko. Why? Fa maninona? Because it's taking my reward away in heaven. Satria manaisotra ny valim-pitiako any an-danitra ilay izy. It's easy to buy anything you want. Mora kely no mividy ny zavatra tediavinao. But it's very difficult to be rich. Fa sarotra ny hoe te hanan-karena izany. And still have your mindset on on heaven. Dia nefa ianao an mbola manana ny fisainanao an mbola mifantoka any amin'ny lanitra. Am I right or wrong? Tsy marina ve izany teneniko izany? Let's continue. Tohizantsika ihany. One Corinthians 3. Korintiana voalohany toko fahatelo. Verses verses 20 verses um, 11. Ny andininy faha-11. For no one can lay any foundation other than the one that's already laid, which is Jesus Christ. Fa tsy misy mahay mametraka fanorenana hafa afa-tsy izay efa eo, dia Jesosy Kristy. If anyone builds. Ary raha misy mandrafitra. So now, who's building, Jesus or you? Iza izao ilay manangana, ianao sa Jesosy? It's us. If anyone built on this foundation using gold, silver, costly stones, wood, hay or straw. Ary raha misy mandrafitra volamena na volafotsy, na vatosoa na hazo, na bozaka na mololo eo ambonin'ny fanorenana. Doesn't matter how you live your life. Tsy mampaninona izay fomba iainanao ny fiainanao. Listen to this. Henoy tsara. It will be revealed that their work will be shown, verses 13, their work will be shown for what it is because the day will bring it to light. Dia haseho avokoa ny asan'ny olona rehetra. Fa ny andro no hampiseho azy. It will be revealed with fire, and the fire will test the quality of each person's work. Satria haseho amin'ny afo izany andro izany, dia hozahan-toetra amin'ny afo ny asan'ny olona rehetra. If what has been built survives, the builder will receive a reward. Raha maharitra ny asan'ny olona izay narafiny teo amboniny teo amboniny dia handray valim-pitia izy. If it's burnt up, the builder will suffer loss, but yet he will be saved. Raha levon'ny afo ny asan'ny olona dia ho maty maty antoka izy, fa ny tenany kosa dia ho vonjena. Even though only as one escaping through the flames. Nefa toy toy ny avy amin'ny afo ihany. So, if you look at that scripture, Raha jerenao izay tenin'Andriamanitra izay. It actually gives you a little bit of comfort. Dia ohatran'ny hoe manome anao ohatran'ny hoe confort kely. But but if you are what you are trying to build doesn't um survive after the flames. Fa raha ohatra ny zavatra natsanganao levona aorianan'ny fandalovan'ny afo. You will still make it into the kingdom of heaven. Dia mety mbola ho tonga any amin'ny fanjakan'Andriamanitra ihany ianao. But just just the the smoke will be still here in your bums. Fa ny ohatran'ny hoe any amin'ny patalohanao any mbola mirehitra ilay afo dia kopakopahana. But it's okay you will be saved. Fa ohatran'ny hoe ah tsy maninona fa voavonjy ihany, zara raha voavonjy. And many people have a mindset I still wanna live my life, it can wait, I wanna give my life to Jesus later. Dia misy olona mbola mieritreritra foana hoe ah tsy maninona fa alao ah rehefa akaikikaiky ho faty any izay vao omena an'i Jesosy ny fiainana. And that's the wrong mindset. Dia izay mihitsy ah ilay fomba fisainana diso. Because only God knows. Satria Andriamanitra irery no mahalala. When you will die. Rehefa ny fotoana hialanao ety ambonin'ny tany. And for some people it was too late. Dia ho an'ny olona sasany mety tara loatra. So have a mindset of. Dia tokony, izao ny fomba fisainana tokony hananana. The mindset Paul had. Ilay fomba fisainana izay nananan'i Paoly. When he said, he said in 2 Timothy 4. Izay nolazainy tao amin'ny Timoty faharoa toko fahefatra. At the end he says. Tany amin'ny fiara, fiaran'ny fiainany dia izao no lazainy. I'm going to die now. Hoy izy hoe, Ho faty amin'izay aho izao. My life is finished. Efa vita ny fiainako. Now I'm going to receive my crown. Izao aho dia handray ny satroboninahitro. My everlasting life. Ilay fiainana mandrakizay. I'm going home. Izaho handeha hody amin'izay. And church if we can have that mindset. Raha ohatra isika afaka manana izany fomba fisainana izany. Even this time on earth. Dia na ny fiainanao ety ambonin'ny tany aza. Will be much easier. Dia ho mora kokoa. Because it won't bother us if we lose many things. Satria tsy mampaninona antsika na misy zavatra very ary eo amin'ny fiainantsika. Because we know what we store up there is most important. Satria fantatritsika fa ny zavatra nangonintsika tany an-danitra dia manan-danja lavitra kokoa. And and everything here on earth will be burnt with fire as he as he says. Dia ny zavatra rehetra hitanao ety ambonin'ny tany dia mbola ho ho dorana amin'ny afo daholo tahaka ny vakintsika teo. Let's go to James 2. Dia indray jerentsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jakoba toko faharoa. Verse. James 2 verses 14 to 22. Teny andininy fahefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy faharoa amby roapolo. Jakoba toko faharoa ny andininy fahefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy faharoa amby roapolo. I just want to make a short break here. Te ohatran'ny hoe haka pause kely fotsy vetivety fotsiny aho. And I want to just say something that God has put on my heart for HVKL Ministries in general. Dia te hiteny fo- te hiteny zavatra izay napetrak'Andriamanitra ho an'ny fi- asa fanompoana HVKL en général. I think the sound doctrine you are giving to people Dia za mino hoe ilay fampianarana tsy misy kilema izay omenareo an'ny olona, bringing the people into truth, dia mitondra ny olona ao anatin'ny fahamarinana, into adultship, mitondra ny olona ao anatin'ny fitomboana te olon-dehibe, giving them an opportunity to live their gifts. Dia manome ny olona ny opportunité hiaina ny fanomezam-pahasoavany. I don't want to take your reward from heaven. Tsy tiako hoe ho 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 esorina aminareo ny valim-pitianareo any an-danitra. But I just want to compliment and champion you because you are doing very well. Dia efa te ohatran'ny hoe hi-complementer anareo fotsiny aho hoe tena mety ny zavatra ataonareo. Why do I know that? Fa maninona kay aho mahafantatra an'izany? Because God says you will know them by their fruit. Satria Andriamanitra miteny ho fantatrareo izy amin'ny voa entiny. And in general I see fruit. Dia amin'ny ankapobeany aho mahita vokatra aho. Thank you God. Isaorana Andriamanitra isika. So that's a compliment for you. Dia compliment ho anareo ilay izy, doka kely izay. To encourage you to even bear more fruit. Dia mba hampatonga anao koa hanana hamoa vokatra be dia be kokoa. Let's go to let's continue James 2 verses 14. Dia Jakoba toko faharoa ny andininy fahefatra ambin'ny folo. What good is it, my brothers and sisters, if someone claims to have faith but has no deeds? Can such faith save him? Inona moa ny soa, ry rahalahiko, raha misy milaza fa manam-pinoana izy nefa tsy manana asa? Ny finoana va no mahavonjy azy? And here comes it. Tonga amin'izay ary. Suppose a brother or a sister is without clothes and daily food. If one of you say to them, "Go in peace, keep warm and well fed," what does, no- but does nothing about their physical needs, what good is it? Raha misy a rahalahy na anabavy a tsy manan-kitafy a sady tsy manan-kohanina isan'andro, ka misy aminareo miteny aminy hoe, "Mandehana amin'ny fiadanana, ma mindroa ma mivokisa," kanefa tsy omenareo azy a akory izay ilain'ny tenany, inona moa ny soa azo amin'izany? I want to use an example. Te hampiasa ohatra anankiray aho. In my wife's family, there's a specific woman, Ao amin'ny fianakavian'ny vadiko a misy vehivavy anankiray zay. And she's got a very big fig tree in a land. Dia manana ohatran'ny hoe hazona aviavy tena ngeza be izy a eo amin'ny tany ipetrahany. And that fig tree is very, very, very big. Dia zay aviavy zay tena ngeza. And it bears a lot of fruit. Dia tena mitondra vokatra be dia be ilay izy. It became so heavy she had to put some sticks and brooms underneath the branches to keep it from not breaking. Dia ohatran'ny hoe satria mavesatra loatra le voa entin'le hazo a, dia mila asiana ohatran'ny hoe asiana hazo a mihazona an'le le sampana rehetrarehetra, asiana kifafa mihitsy a raha hihazona an'le izy mba tsy ho tapaka. And she will even make some jam, she will cook, she will eat a lot of the figs. Dia lasa izy a manao confiture, manao andrahoany le aviavy a, ataony zavatra be dia be. But she wasn't sharing. Fa izy nefa tsy mizara mihitsy. And when I get there, I can see a lot of fruit lying on the ground, rotten. Dia rehefa tonga tany a, dia mahita ohatran'ny hoe aviavy be dia be a miraraka eny amin'ny tany eny fotsiny a sady lo. And even the insects has ate a lot of the figs. Dia na dia ny bibikely ireny ara dia mihinana be dia be amin'le voankazo le aviavy. So the size of that tree Raha ny habean'le hazo a and even the amount of fruit it was bearing na dia sy ny habetsaky n'le vokatra hoentiny didn't mean anything to anybody except her tsy misy dikany amin'ny olona mihitsy a ankoatra anazy rery and the insects. Sy le insecte sy le bibikely ireny. And then I said to her one day, "Why don't you share this figs with other people?" Dia hoy izy taminazy indray andro hoe, "Fa maninona kay ny tsy zarainao amin'ny olona le aviavy?" And I could see she's thinking, "It's my tree. Dia hitako izy mieritreritra hoe, "Ah, azoko ange io e." If you want, you can buy." Raha ohatra hoe mila ianao a dia mila mividy. But I left it. Tena velako teo. And for many years, it keep on the same pattern, in season, out season. Dia isan-taona isan-taona dia miverimberina foana izay zavatra izay. And one day, The I day, huh? received a box of figs. Dia ndray andro amin'izay a nahazo baoritra be anankiray a feno aviavy. And it was many years later, Fa tena antaona maro taorianan'izay taorian'ny resahanay. But I knew the Holy Spirit was working. Fa mino aho tamin'izay hoe Fanahy Masina ny niasa tao anatiny. And you know what's the truth? Mba fantatra hoe inona ny fahamarinana? She was sharing with all the family members, Dia nizarainy a tamin'ny ankohonana rehetra le izy. Even the people in the street, Na dia olona teny an-dalana ara dia nomeny. And the tree was supplying all her needs as well. Dia nefa le voankazo tao anatin'izay a mbola nameny zavatra rehetra ilainy koa nefa ho an'ny tenany. And it was growing bigger and bigger and bigger. Dia mbola nengeza nengeza ihany le hazo tao aorianan'izay. And the more she was pruning, Dia rehefa mandrantsana izy a and the more she was giving it away, dia rehefa manome bebe kokoa an'ny hafa the more there was for her as well. Dia mbola betsaka kokoa ny zavatra noraisiny. But many people now benefit through that. Dia lasa betsaka ny olona ohatrany hoe nahazo tombontsoa tao anatin'le izy. And that's the thing Dia zay mihitsy le zavatra of doing something for somebody. Le hoe manao zavatra ianao a ho an'ny hafa. Not only praying, Tsy hoe lasa fotsiny ianao dia mivavaka but to have an input in somebody's life. Fa ohatrany hoe manana zavatra anankiray ianao apetraka ao amin'ny fiainan'ny olona anankiray. And that is something that depends on you. Dia zay a dia zavatra miankina aminao ihany. You can send them away, say, "I pray for you." Dia ohatra hoe tonga any aminao le olona mitaraina dia ohatry izy ianao hoe, "Ah, hoentiko ambavaka ianao." Or you can say, "I'm going to pray for you, but What can I do for you? Dia sa afaka miteny koa nefa ianao hoe, Hivavaka ho anao aho, fa nefa koa hoe, inona ny zavatra afaka hanampiako anao? Because you know the scripture in Matthew 25. Satria fantatritsika tsara ny tenin'Andriamanitra ao Matio toko fahadimy amby roapolo. At the end, Any am-parany a. Jesus is going to divide the goats and the sheep. Dia ho avahan'i Jesosy ny ondry sy ny osy. And the sheep is the ones that visit Jesus in the prison, gave him food when he was hungry, when he needed help, he was taking care of him. Dia le ondry a, le ohatran'ny hoe namangy an'i Jesosy tany am-ponja, nanome anazy sakafo tamin'ny noana izy a, nanome anazy rano a, tamin'ny mangatety izy. And the disciples said, "But when were you in prison? When did you were you hungry? When were you need me? We Dia don't know." dia mpianatra nanontany hoe fa ta oviana koa ianao no nigadra, oviana ianao no noana, dia oviana ianao no nangateta, oviana ianao no tsy nanaka tsy nanana tafiana. And he will answer, Dia izao no lazainy. "What you have done to the least, you have done to me." Hoy Jesosy hoe, N'inon'inona zavatra nataonareo tamin'ny madinika indrindra dia efa nataonareo tamiko koa. So the works he's talking about Dia ny za- ny teny dia izao no resahany. is the works that's helping and influencing the people around you. Dia ny asa mila atao dia zavatra manampy ny olona sy misy impact eo amin'ny fiainan'ny olona manodidina. When I was flying here, Tamin'izaho nisidina nankaty. And again, I must just tell you, my flight was changed again. Dia averiko indray hoe novainy ry zareo indray aho ny heure de vol-ko. I'm getting used to it now. Dia ohatran'ny efa zatra indray ary aho. The devil doesn't want me in Madagascar. Tsy tian'ny devoly mihitsy angamba ho tonga aty Madagasikara. But he's not going to stop me in Jesus' Fa name. tsy afaka manajanona izany izy amin'ny anaran'i Jesosy. I was sitting next to a man from Belgium. Nisy lehilahy anankiray izay avy any Belgium He cannot, nipetraka teo akaikiko. he cannot really speak English. Tsy afaka, tsy dia nahay niteny anglais tsara izy. So we were having sort of a conversation, but not very intense. Dia ohatran'ny hoe niresaka kely izahay fa tena tsy niresaka lalina be akory. But when the food came, I was wondering, must I wake him? Dia rehefa tonga amin'izay ny sakafo aho dia nieritreritra hoe tokony hofohaziko ary ve izy. So I was just moving in my chair, maybe he will wake up, and he did wake up. Dia ohatran'ny hoe nahetsiketsiko ny sezako aho dia nifoha izy ny farany. And then I called the lady back, "Come, bring this man food." Dia nantsoiko ilay vehivavy hoe, Eh, miverena kely ianao dia omeo sakafo ity lehilahy ity. And we couldn't really speak, we couldn't understand each other. Dia ohatran'ny hoe tsy dia mifankahazo ny resakay. So it was all the deeds. Dia fa le asa natao fotsiny. And suddenly there was such a fantastic atmosphere between the two of us. Dia ohatran'ny hoe nisy zavatra nahafinaritra ny atmosfera teo aminay anankiroa. I'm a big man, he's a big man. Za le ohatran'ny hoe lehilahy ngeza, izy koa mba ngeza So we ohatran'ahy sit, ihany. we're sitting very tight. Dia And at the end of the day, when I finished my food, Dia rehefa mifarana ny herinandro aho dia rehefa avy nisakafo izay, ny le rehefa avy nisakafo ry zareo tao anaty avion. He could see there's a lot of admin going on my side because I'm struggling with my glasses, with my empty food, my empty containers. Dia hitany hoe sahirana amin'ny zavatra rehetra ataoko aho satria ohatran'ny hoe sahirana aho mitady ny solomasoko aho, aiza ary ny asiako an'le le sakafo ambiny aho sy ny sisa sy ny sisa. Even my headphones was falling on the floor. Dia na dia ny écouteur-ko ary aho latsaka teny amin'ny tany. I was struggling a little bit with the space. Dia satria somary sahirana kely satria samy ngeza izay dia somary teritery. He put his things aside Dia ohatran'ny hoe nalainy ny entany aho dia nataony naka sisiny. And took my empty containers Dia nalainy aho le ohatran'ny hoe tavoahangy vidako. And put it on his tray. Dia napetrany teo amin'ny le eo amin'ilay table kely eo amin'ny devant And ny my sezany. reaction was, "Oh, thank you." Dia hoy izy hoe misaotra betsaka. And his reaction was, No, thank you." Dia hoy izy hoe aa misaotra betsaka. "No, thank you." Aa misaotra betsaka. "No, thank you." Misaotra betsaka. And there was just love and peace and everything. And it's a stranger. Dia nisy fitiavana tao anatin'ilay izy, fiadanana nefa izy olona tsy fantatro akory. But you can get irritated in situations. Fa ianao indraindray afaka ohatran'ny hoe sorena amina situation anankiray. And then you push away people that maybe need you. Dia ohatran'ny hoe indraindray ahilikilikintsika ny olona izay mitady antsika. You can come so busy with the things on earth here Mety hoe sahirana be ianao amin'ny zavatra mandalo eto amin'izao tontolo izao. that you walk past somebody that needs just a hi. Fa mety hoe misy olona fotsiny a, mety hoe ianao miarahaba anazy fotsiny ny ilainy. Can I help you, the elderly woman just over the street? Ohatran'ny hoe misy olona antitra te hiampita eny amin'ny arabe a, dia afaka manampy anao aho ve? So, church, our focus must not be on earth Ny fiangonana, fifantohantsika tsy tokony hifantoka loatra eto amin'izao tontolo izao because it will go to past. Satria mandalo ihany izany. And you will live forever with the treasures you have stored up in heaven. Nefa ianao ange hiara-hiaina mandrakizay amin'ny harena izay nangoninao any an-danitra e! So put it in the heavenly safe. Dia ataovy ao anatin'ilay coffre-fort any an-danitra ilay harena. And give the rest to the pangalatras and the moths. Dia raha ohatra hoe mila omena ny mpangalatra ny ambiny sy ao an'ny kalalao dia omeo azy ihany fa tsy It's okay maninona. if they take it. Tsy maninona raha alainy ihany ilay izy. If somebody is really very crooked and very um um what's the word I'm looking for um um Somebody is cheating. yeah cheating but but there's a word uh, uh, not crime there's a word I'm looking for but yeah if somebody steals from you Raha ohatra hoe misy olona zao mangalatra aminao. and it really takes a lot of lot of things away from you Dia mangalatra zavatra be dia be any aminao ohatra izy. Let it go. Avelao fotsiny. Keep your peace. Eka ianao hanam-piadanana foana. Keep your heart focused. Aoka ny fonao hifantoka any amin'ny zavatra ambony. And don't let it take your joy as well. Dia aoka tsy hoe aza avela hanaisotra ny fifalianao izany. Let's continue. Tohizantsika ny famakiana ny teny. Verses, uh, am I right? Verses 16 now, 18. But someone will say, You have faith, I have deeds. Show me your faith without deeds, and I will show you my faith by my deeds. Fa angaha hisy hiteny hoe, Ianao aho manam-pinoana, ary izaho manana asa. Asehoy amiko aho tsy amin'ny asa ny finoanao, ary izaho kosa dia haneho aminao aho ny finoako amin'ny asako. You believe that there is one God, good. Even the demons believe that and shudder. Ianao mino aho fa iray ihany no Andriamanitra, tsara izany ataonao izany, ny devoly koa mba mino an'izany ka mangovitra. But listen to this. Henoy tsara ange e. And please go home. Dia rehefa mandeha mody ianao androany. And pray about it. Dia mivavaka momba an'ilay izy. And meditate on this word. Sy misaintsaina momba an'ilay teny. Because he says, Your foolish person, do you want evidence that faith without deeds is useless? Moa tsy fantatrao va, ry olom-poana, fa ny fa tsy vanona ny finoana tsy misy asa? It must not be tough for you to hear this. Mety hoe tsy mafy ho anao ny maheno an'izany. It must be good for you to know that I'm on the right track because I want my deeds to influence people's lives. Dia fa tokony hoe hahatsapa tena mahafinaritra ianao a, satria tokony ny asanao a hisy fiantraikany eo amin'ny fiainan'ny olona hafa. My reaction in church Ny fomba famaliko ao anatin'ny fiangonana dia izao. Is not the way you should measure it. Dia tsy amin'ny fomba fandrefesanao azy. Because we can we can put up a nice Sunday look. Satria afaka ohatran'ny hoe manao akanjo akanjo rehefa foentina mivavaka ianao a. And smile in church. Dia mitsikitsiky ianao anaty fiangonana. When we go out. Dia rehefa mivoaka. And somebody bumps you. Dia rehefa misy olona mandona kely anao. Ah salama, hey what's what's wrong with you? Eh inona ny problème anao ty fa ianao ve adala e? Then suddenly nothing from church is down there in the street. Dia tsisy n'inon'inona avy ao anatin'ilay fiangonana akory no entinao tery ambany tery. Your Monday, Tuesday, Wednesday must be the same as Sunday. Ny alatsinainao a, ny talatanao a, larobianao a tokony hitovy a amin'ilay ianao tao am-piangonana ny lahady. Amen. We almost Matthew 5 verses 12. Matio toko fahadimy a ny andininy faharoa ambin'ny folo. Matthew 5 verses 12. Rejoice and be glad, because great is your reward in heaven. For in the same way they, were, they, um, they persecuted the prophets who were before you. Mifalia sy miravoravoa ianareo a fa lehibe ny valim-pitianareo any an-danitra fa toy izany a no nanenjehan'ny mpaminany a izay talohanareo. Did you know about my sickness last time when I was here? Mety nafantatra ve nareo hoe narary aho tamin'izaho farany taty? And the doctors found it's a bacteria Dia hitan'ny dokotera amin'izay hoe nisy bakteria tao anatin'ny vavoniko. Called Shigella. Ny anaran'ilay bakteria Shigella. And it's like a pink worm. Did I send you the pictures of it? Ah, ohatran'ny hoe kakana ah, rose zay ilay izy. And it grows in your stomach. Dia mitombo ao anatin'ny vavony. That's why my stomach is so big. No, I'm joking. Zany a mampatonga an'le ty vavoniko ty ngeza be aza miany ihany a. But it can kill you. Fa afaka mahafaty mahafaty le izy. And it makes you dependent on, on because you're always tired. You want to eat like sugar and things like that because you become very tired, even like 11 o'clock in the morning. Satria ilay izy ohatry ny hoe ohatry ny hoe manala ny hery ao anatin'ny vatanao dia te hihinana zavatra mamy foana ianao hamerenana ny hery nefa ilay izy mivelona amin'ny zavatra mamy. And by the grace of God, the doctors could find it and kill it. Dia noho ny amin'ny fahasoavan'Andriamanitra dia hitan'ilay dokotera ilay izy dia novonoina. But they say, be careful. Dia hoy Jesosy hoe mitandrema ianao. We suggest you're not going this year to Madagascar. Ny tena mety dia tsy tokony handeha amin'i Madagasikara ianao amin'ity taona ity. Especially don't eat fruit and fresh leaves and stuff like that because it grows on that and it can it can come in again. Dia satria le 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 bacterie izay mitombo amin'ny ohatran'ny hoe voankazo voankazo mamy sy ohatran'ny hoe salady sy ny tariny ireny. So when some people heard I'm going again. Dia rehefa nisy naheno amin'izay aho hiverina aty indray. They said you are foolish, you are stupid. Dia hoy izy hoe tena adala ianao sady tena tsy mieritreritra mihitsy. I said no, I would be a fool to stay behind in South Africa. Dia hoy izy aho hoe adala raha mijanona aty Afrika Atsimo. Because if God called me for Madagascar. Satria raha nantsoin'Andriamanitra ho any Madagasikara. Doesn't matter the situation. Tsy mampaninona na inona na inona mitranga. My eyes is set on heaven. Satria ny masoko efa mifantoka any amin'ny lanitra. And I want to be obedient. Dia te hankatò an'Andriamanitra fotsiny aho. I'm not an example. Tsy ohatra aho. This is the example. Fa ity aho no ohatra. Jesus Christ even took the cross, doesn't matter what the complications. Dia na Jesosy Kristy ara dia nila nandray ny hazofijaliana, nila nitondra ny hazofijaliana na inona na inona zavatra nitranga teny anelanelany. My small testimonies is just Because of the power that's in me, not me. Dia le fijoroana vavolombelona fohy noteneniko teo dia tsy noho ny amiko akory fa noho ny herin'Andriamanitra izay miasa ato anatiko. We almost finished Hebrews 6 verses 10. Efa marantsika Hebreo toko fahenina ny andininy fahafolo. God is not unjust, he will not forget your work and the love you've shown him as you have helped his people and continue to help them. Fa Andriamanitra tsy mba tsy marina ka hanadino anareo sy ny fitiavana izay nasehonareo ho voninahitry ny anarany, raha manompo ny olona masina ianareo sady mbola manompo ihany. And Hery, you were there yesterday. Hery a, tany amin'ilay toerana nisy anay ianao omaly. Did you see how many people was free afterwards? Dia firy kay ny olona hitanao hoe afaka tao aorianan'ilay fampianarana? And it took a lot of godliness through Jesus Christ. Dia ny nitaky ilay izy toe-panahy araka an'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. To manifest and flow. Mba fa tonga ilay izy hi se manifester sy hikoriana. But I I think last night there was a really a big celebration in heaven. Fa za mino hoe tamin'ny alina nisy ohatran'ny hoe fifaliana lehibe tany an-danitra. Because many people were freed from slavery. Satria betsaka ny olona nafahana tao anatin'ny fanandevozana. From bondage. Tamin'ny alalan'ny fatotra. Through strongholds. Tamin'ny alalan'ny zavatra mihazona. And it takes obedience of all of us to help people to get free. Dia mila fankatoavana avy amintsika tsirairay avy mba hahafahana mitondra ny olona ao anatin'ny fahafahana. So church if somebody, if God talks to you to go to somebody. Raha ohatra Andria, ry fiangonana, raha ohatra Andriamanitra miteny aminao handeha ho any amin'ny olona anankiray. And speak to him. Sy hiresaka amin'ilay olona. Don't be afraid, be obedient. Aza matahotra fa mankatoava fotsiny. It might not be a easy assignment. Mety hoe tsy mora ilay zavatra tenenina sy ampanaovina. And that person might be offended. Mety hoe haratra ilay olona rehefa maheno an'ilay izy. But God chose you to set that person free. Fa Andriamanitra nisafidy anao hitondra ny olona io anatin'ny fahafahana. In Jesus name. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amen. The last scripture for today. Tenin'Andriamanitra farany ho an'ny androany dia izao. One Corinthians 15. Korintiana voalohany toko fahadimy ambin'ny folo. Verses 58. Ny andininy fahavalo amby dimampolo. I have to get stronger glasses. Therefore, my dear brothers and sisters, stand firm. Let nothing move you. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. Koa amin'izany ary rahalahy malalako dia miorena tsara, aza miova. Ary mahefà be mandrakariva amin'ny asan'ny Tompo, satria fantatrareo fa tsy foana tsy akory ny fikelezanareo aina I ao want amin'ny to read Tompo. it again. Tiako hovakiana indray ilay izy. Therefore, my dear brothers and sisters, Koa amin'izany ary, rahalahy sy rahalahy sy anabavy malala, stand firm. miorena tsara, Let nothing move you. aza miova. No sickness, nothing move you. Tsy ny are, na ny aretina na inona na inona tsy tokony hanova anao. Even if you're afraid, do it afraid. Raha ohatra ianao a, na matahotra aza ianao dia ataovy ilay izy eo amin'ilay fatahorana. Let nothing move you. Always give yourselves. Aoka tsy, miorena tsara dia aza miova dia mahefà mandrakariva amin'ny asan'ny Tompo. Fully to the work of God. Mahefà mandrakariva amin'ny asan'ny Tompo. Because you know your labor is not in vain, God will reward you. Satria fantatrareo fa tsy foana tsy akory ny fikelezanareo aina ao amin'ny Tompo. And church, last thing for, for this morning. Fiangonana, ny zavatra farany ho resahana amin'ity maraina ity. Sometimes you need to do things. Indraindray ianao mila manao zavatra. And not tell anybody. Dia mila tsy miteny olona ianao anatin'ilay izy. Just think of it. Saino tsara. Because sometimes if you tell them. Satria indraindray rehefa teneninao an'ilay olona ilay izy. You'll get the recognition. Dia ohatran'ny hoe mahazo ohatran'ny hoe fankasitrahana sahady ianao. You'll get the acknowledgement. Ianao a efa ohatran'ny hoe efa fantatry ny olona sahady ny momba an'ilay izy. And you might even get the reward. Dia mety hoe hahazo valim-pitia koa ianao anatin'ilay izy. But then it's not going to heaven. Dia taraiky ilay tany an-danitra fa adino ilay tany. Tsy Just tsy think tonga of tany it. ilay izy. Just think of it. Saino nge e. Can we pray? Ndao tsika hivavaka. Heavenly Father. Rainay izay any an-danitra ô. We are here as your children. Eto izahay amin'ny maha zanaka zanakao anay. And the same way Jesus. Tahaka ny nataon'i Jesosy. Said in John 14. Izay nitenenany ao amin'ny Jaona toko fahefatra ambinifolo. That I do nothing if it's not the will of God. Hoe tsy manao n'inon'inona ankoatra ny sitrapon'Andriamanitra. And you say in John 14 later on, Lord. Dia miteny ianao ao amin'ny Jaona toko fahefatra ambinifolo ihany. That if we follow the same example that Jesus showed us. Dia raha ohatra izay manaraka ny ohatra izay nasehon'i Jesosy anay. And we keep your commandments. Sy mihazona ny didinao. You will reveal yourself to us. Dia ianao hampiseho ny tenanao aminay. It will bring us closer to you. Dia hitondra anay hanakaikikaiky kokoa anao izany. It will bring us more peace and love towards you. Dia hitondra anay hitondra anay amin'ny fitiavana sy ny fiadanana bebe kokoa aminao izany. So let our sacrifices. Aoka ny sorona izay ataonay. Let our work. Aoka ny asa izay ataonay. Be acceptable to you, Lord. Aoka hankasitrahana eo imasonao izany, Tompo. Let we do it in in the way that you made us, Lord. Ataovy aoka izahay hanao an'izany amin'ny fomba nanamboaranao anay. You made us perfect, lacking nothing. Satria Ianao nanamboatra anay tena lavorary tsy ory na inona na inona. Our spiritual abilities is the same that Jesus was. Ny fahafahanay manao ara-panahy dia mitovy amin'ny fahafahana nananan'i Jesosy. So let your kingdom come through us, Lord. Aoka ny fanjakanao ho tonga amin'ny alalanay, Tompo. Let your will be done through us, Lord. Aoka ny sitraponao hatao amin'ny alalanay, Tompo. As in heaven, as on earth. Ny any an-danitra tahaka izany koa ny ety an-tany. In Jesus name we pray this. Amin'ny anaran'i Jesosy no ivavahanay. Amen. Amen. The word I was looking for was corruption. Hay ilay teny tedaviko teo dia ilay hoe kolikoly. That was the word that, that slipped my mind, but thank you, thank, thank, Misaotra betsaka. Nisilifatra kely tato anatin'ny lohako ilay izy fa efa miverina. Tehaka mafy tsika ho an'i Jesosy a! Ho an'i Jesosy ny voninahitra a! Mahazo toerana vetivety a! Aleloia! Mino aho fa nandray aho ny teny manaitra, mampatsiaro aho, manoro antsika ny fampiharana. Hozy izy ny mpanompon'Andriamanitra teo aho, rehefa mamokatra be ilay hazo dia ho an'iza hozy izy? Tsy ho anao irery. Manjary lasa tsy misy fiantraikany any amin'ny hafa fa natao hozaraina any amin'ny hafa mihitsiny satria ny fifantohanao dia tsy eto ambony tany fa ny fifantohanao dia any an-danitra. Dia tandremo fa raha vao variana eto ambony tany ozy izy ny fifantohanao dia adinonao ny. Fisian'ilay lanitra. Handresy ianao ao anatin'izay ady manadino sy mifantoka izay amin'ny anaran'i Jesosy. Satria misy fotoana tena tsaroanao mihitsy hoe miomana ho any an-danitra ianao. Dia misy fotoana tena tonga dia adinonao mihitsy hoe andeha ho aiza ianao. Dia izay ilay mila mifantoka amin'i Jesosy, mivavaka tsara. Amen. Mino aho fa voatahintsika eto anatin'ilay teny androany. Misy zavatra be dia be nosokafan'Andriamanitra vaovao tao anaty fampatsiahivana, amin'ny fampianarana. Fa ny finoana hozy izy dia maninona? Mila arahana asa. Dikan'izay raha mivavaka ianao ho an'ny olona mety mila vavaka dia tokony manao ianao izay mety ho azonao atao ihany koa hanampiana an'ilay olona. Izany hoe aseho amin'ny zavatra atao ilay finoana. Tsy avy amin'iny ny hamonjena anao fa iny ilay rakitra tsara miandry anao any an-danitra, mba hahatonga anao ho isan'ilay tenenin'i Jesosy hoe, Ny ondry eo amin'ny ankavanana izay nanao soa. Tadidintsika iny teny iny, iny fanoharana iny. Namangy ny marary, namangy ny voafonja, manome sakafo izay tsy manana, manome fitafiana izay tsy manana, izay ilay asa sy hetsika mpinono izay tena mahafaly ny Tompo ary mampahatsiaro Jesosy fa anisan'ny zavatra anavahany antsika. Satria le fahatsarana ao anatiny ao tokony aseho ary tokony miseho. Ary mino aho fa avy amin'izany teny manaitra sy teny mamelona ary teny mamangy izany dia miala eto tsika tsirairay avy hamakivaky ny tontolo andro sy ny herinandro na fianarana na asa na andraikitra na raharaha ao an-trano na inona na inona dia hahatsiaro anao hoe hay za manana an'i Jesosy a, mino an'i Jesosy a, tsara fanahy, natao hizara le fahatsaram-panahy, araka le teniny teo hoe resaka tsy resaka tsy manino moa zany? Izy le tanaty fiaramanidina, resaka tsy mifankahazo fa toetra tsara hifanaovana dia tonga dia mahafinaritra ho azy le atmosphère. Amen, dia tsy hoe anaty avion tsika ihany manao an'izany fa atombohy ao an-tranonao koa zany ambiance zany, hoe ao an-trano mila an'izany ny ao an-trano, tena izy anie ry reto tena andao ataontsika fiainana le voalazan'Andriamanitra dia amin'izay tsika tsy mamita-tena fa tena ho velona eo amin'ny tokantranonao ny fisian'Andriamanitra sy ny fanatrehany. Dia tsy ao an-trano eny amin'izay ilay izy fa miitatra tsikelikely amin'izay amin'ny zavatra rehetra, amin'ny fiarahamonina, amin'ny mba manaova soa izany. Fotoana izao izany matoa Andriamanitra manaitra e! Fotoana izao. Aza miandry efa tena hoe ho avy ny fotoana tena le efa le laibany be mihitsy aho. Tsy ho laiban'izany mihitsy ianao raha vao izay ny sainao. Satria miandry an'izay ianao vao mieritreritra ny hizara. Fa ao anaty fahatsapana tonga dia izao misy zavatra azoko atao, misy soa azoko zaraina. Araka ilay teny teo hoe mety fiarahabana. Izany izao efa very e, jereo tsara fa very anie izany izao ny fiarahamonina e. Tsisy mifampiarahaba izany intsony ny an-dalana. Tsy haiko nareo fa izay aloha any amin'ny fokontany misy anay mbola mifampiarahaba soamatsara daholo. Dia mirary aho mba ohatr'izany koa ny fokontany any amin'izay misy anareo. Rehefa mihaona na tsy mifankafantatra ary dia mifampiarahaba. Aleloia. Na alika miampita ary dia ajanona ny fiara fa tsy hoe hitsiana. Azonareo angamba ny tiako tenenina hoe mba aoka tsika ho tsara fiteny akaikinao hoe ianao anie tsara fanahy. Indraindray adinonao fotsiny ilay izy hoe mino an'i Jesosy ianao hoe a, dia mizara ny toetran'i Jesosy hoe a, dia manao an'ilay asa finoana hoe. Amen. Voaraintsika tsara ny zavatra miandry a, dia tsy androany ihany izay fa ambara-piavian'ny Tompo a, dia mila mijoro tsika ao anatin'izany kalitao ana fiainana kristianina izany. Amen. Manasa ny mpanompon'Andriamanitra hanao ny tsodrano blessing farany dia hiravintsika miala eto. Ndao tsika hitehaka mampisaron an'i Jesosy dia manasa anao hitsangana dia Misaotra betsaka. Let's pray. Vavaka isika. The Lord bless you. Hitahy anareo Jehovah. The Lord keep you. Ka hiaro anareo. The Lord shine, shine his face upon you and be gracious to you. Hamirapiratra ny tavany aminareo anie Jehovah ka hamindra fo aminareo. May the Lord um, um, turn his face towards you. Hanandratra ny tavany aminareo anie Jehovah. And give you peace. Dia hanome anareo ny fiadanana. Fa. Fahasoavan'Andriamanitra no nahatoy izao ahy. Fahasoavan'Andriamanitra no nahatoy izao anareo. Amen. Misaotra betsaka. Veloma.